Atolotry ny Radio Vaovao Mahasoa anao anio, tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe Miambena! Miambena! Ireto avy ireo hanome aina ny tantara. Miaramilan'ny Fahamarinana Edouard Ramiarinjatovo, Andrianina Rakotoarivelo, Diana, Ny Irak'i Kristy, Dina Nicole Raharisoa, Ny Sakaizan'i Kristy, Zoloniaina Rakotoarivelo. Neny ô, tonga izay! Ohatra e! Hay ve nareo roa efa tonga ato e! Za koa variana nanasa lamba tary ambadika tary ko! Dia nanahoana ny fivorianareo ankizy tao? Nahafinaritra be ry Neny ny fivoriana nataonay teo a! Sady tena mampitombo be anay ara-panahy ilay izy a! Tsara ilay fizarana tenin'Andriamanitra a! Mampahery! Le président iny ihany no nitarika? Ie! Hay, mahafinaritra izany! Dia manina raha mba zarana kely amin'i Neny aloha hoe inona no tao? Andriamanitra hono ry Neny manomana tsara lavitra ho antsika a! Humm! Efa henoko foana koa izany. Mahafinaritra izany fa ireo mifono ireo aloha ny sakafonareo mirahavavy e! Za ohatry ny noana be sady maika hanasa lamba koa dia avy hatrany aho dia nihinana. Hay! Misaotra an'i Neny nikarakara. Andao akia hisakafo fa za koa izany noana be a! Andao tonga dia hiaraka izany fa za koa anie noana e! Dia mazotoa aloha fa handeha hamita an'ilay sasa lambako atsy aho a! Dia mazotoa koa Neny! Ie, saotra! Antanimena, Ankadifotsy, Rasalama, Besarety, ze raha raha météo e! Antsoy mafy lty ny olona fa tsisy kil mitsy izy zany e! Maina be mihitsy le olona ko nga ko le olona tsy mbola matahotra corona koko. Amboary io cache-bouche-n'lah io fa hein! Ary ty visière an'lah ty f'izy ty manina atao any ambony any e! Ina lesy mba dikan'izao le? Casquette lesy io ah! Ohatry ny casque moto ty anaovan'lah azy. Milay mihitsy aho amin'izao a! Ohatran'ny lay ty le sipa kely nentintsika sy elah le niala tetsy an'i Gérard tetsy a! Hay le teo amin'ny seza fahatelo teo? Ie! Sady ohatran'ny sipa masina be izy ry vavy a! Ary tsika lahy ohatran'ny sendra an'ireny foana matetika a! Tena ie, rehefa le handeha hivavaka ireny ireny ato foana indraindray ireny miaraka amin'le mamany iny. Fa le sipa taloha be an'lah teo akaikin'lah teo koa aloha ataoko fa côté-lah izy io. Sipa matavy be iny lesy atao iny. Misy miala ve ô? Misy miala hono lesy fa ialahy ve marenina? Tsy mba mitenena mafy ry madama fa tsy. Ary inona akia ny zavatra tsikaritry ndry amin'ity bus ity? Ohatry ny hoe tia foana tokoa na andehanantsika sy ndry e! Nandeha hianatra ity, nandeha hivavaka ity dia ohatry ny sendra an'ity foana tsika. Dia tena gaga mihitsy akia za sady tadidiko mihitsy anie akia ilay chauffeur sy ilay receveur an'ilay izy e! Ary mba sao dia tian'Andriamanitra hitoriantsika sy ndry filazantsara koa ary akia ireo? Tsy haiko aloha e! Mety misy antony daholo marina ny zavatra rehetra avelan'Andriamanitra hiseho a! Dia ahoana koa nefa ny fomba hitoriana amin'ireo? Raha tsy hoe nga hoe miala daholo ny olona ao anatiny dia izay tsika isandria vao mitory aminazy. Eny tokoa aloha e! Somary sarotsarotra ihany izany sady tsika sy ndry anie miala antenatenany fa tsy hoe any amin'ny farany akory e! Humm! Mila mitandrina ihany koa tsika sy ndry fa tsika mieritreritra hitory nefa zareo indray sao dia hitory zavatra hafa aty amintsika aty. Sady izany daholo mihitsy anie akia izao ny fomban'ny lehilahy amin'izao e! Ianao izany miresaka madio nefa ny an'azy tena efa lasa lavitra. Hay moa izy roa vavy teo efa lasa ko. Reny koa aloha dia zaza mazoto mihitsy amin'ity fandehanana any am-piangonana, mamonjy fivoriana, manao devoir ary amin'ny ankizy ary. Eh, raha mba teto mantsy Rasamy nahita ny fahendren'ireo zanany ireo an! Asa fotsiny ngambany. Izy mirahavavy tena mifankatia ery sady mazoto mianatra. Sambatra ihany ndry marina manana an'ireo e! Tena isaorako an'Andriamanitra mihitsiny izany, enga anie mba tsy hiova. Mba ho tafita soamantsara dia mba ee! Ze rehetra mahasoa ataon'Andriamanitra e! Za eto efa mba manezakezaka manao ze mahasoa azy roa vavy. Tsy maintsy mba atao ze hahatafita azy ko! Izy roa mantsy zao hifaninananana ny zanaka anabavin-drainy ko! Tsy hita intsony moa fa le fianakaviana dia ohatry ny hoe mifanindritsindry be eny ihany ko! Hum manao ze azoko atao mihitsy aho an'ireny zanako ireny sady tsara tarehy kely ery ne izy roa vavy e! Mahagaga mihitsy! Za nefa ohatran'ny eo eo ihany hehehe! Asa izay ny tahafin'ny kala kely ireny. Ze rara pasapity mahazo e! Ze rara pasapity mahazo ô! Reny ndray le ty le sipa. Aiza le ty? Reny, reny ndray izy mirahavavy. Sipa iza aloha zany resahina zany e? Le sipa milay kely le masina be nitenenintsika lahy reny ko le tafaraka amintsika matetika reny foana e. Ampandrosoy le ty e! Alefao aty amin'ny devant aty ndray de any amin'ny lany ndray. De ahoana io madama akaikin'ny lahy io? Ah, aleo aloha ianao madama mba mivadika kely ato aoriana fa misy olona mavesatra entana ireny aoriana ireny. Ao lesy mba avadio aoriana lesy ity madama ity a. Azafady re madama a! Patron anay mantsy iny aoriana iny no tena marina dia tsy mety hipetraka aty aoriana aty izy e. Manahoana re mirahavavy? Salama izay. Ary nareo tafaraka aminay foana an! Izay koa ary anie mba gaga e! Ao midira ary e! Ny anankiray ery amin'ny devant fa ny anankiray eto na eto ny seza mety amin'ny anankiray. Za ndeha any amin'ny devant eo ndry. Asiana gel ve ny tanan'i mademoiselle? Izany indray ve dia ho anontaniana e! Mila manaraka fepetra anie aty anaty taxi-be e! Ao fa ataoko be dia be mihitsy ny gel amin'i mademoiselle e! Misaotra. Ity ny frais anay roa vavy a! Ataovy ihany fa tsy maninona. Mbola ampianay goûter ary inko. Ary iza hoa ny anaran'ilay mademoiselle mahafatifaty ohatran'ny zanak'anjely io e? Za sa ry amin'ny devant ry? Ndry eto akaikiko eto mihitsy izao ny anontaniako ko. Aiza nareo mipetraka? Any an-tranonay. Ao fa ateriko any an-tranonareo ndry. Amin'ny firy nareo mirava rehefa mianatra? Amin'ny dimy izay mirava amin'ny hariva. Andraso izay dia ho entinay foana nareo dia tsy mandoa frais aminay e. Angaha ny voaterinareo foana ny bus handalo eo? Ol ty e, miala anie hono io madama io e! Toa variana be elah zany. Oadray, hadinoko marina. Miala ve madama e? Mihanahana be koa ilay receveur anareo. Le rahavavinao no mahavariana azy io ko. Hay moa. Le dala anie variana amle rahavavinao, za variana amle rahavaviny e. Rahavavin'iza? Io akaikiko io ko. Aiza izany e? Io e! Tsy hitako ary izany ko. Ianao koa mody fanina eo. Na izany ary aloha jereo tsara ny lalana chauffeur fa sao dia manao accident ety tsika a! Hitako foana i rehefa eo anilanao e! Hum? Fa tsy hoe eo anilan'i Jesoa ve? Aiz ho entiko eny anilan'i Jesoa ianao rehefa manaiky ahy e! To dia eny ambony alitara mihitsy a! Otry! Fa inona koa ary izany resakao izany? Jesoa zany ko, Jesoa zoky be fitia. Miala eo aminareo manaraka eo zay a! Sao dia adinonareo ohatran'le teo eo indray. Zay ve rangahy dia hiala sahady? Voa mafy amin'izany ne nareo e! Efa tapitra ny dimanjatonay ko. Fa angaha lty nangalany lafrais reto anjely kely reto a! Ah atao ahoana lesy ny haka frais amindreo a! Gaga aho manko ko! Hitanao zany tsy nandoa frais nareo. Tsy mety ne zany eo anatrehan'Andriamanitra e! Ty ny volanareo ka! O, tsy faly ary Andriamanitra amin'izany hoe tsy nandoa frais ny anjeliko. Hiala ve tsika sa mbola tsy hiala e? Dry ve adala e, efa tonga ange tsika e! Ahoana no tsy hiala? Fa aleo izy hiala any raha ohatra ka hiala fa ianao afaka mijanona ato ihany e! Ka zay roa miaraka ko. Nareo ne tsy mandoa frais afaka mbola tsy miala nareo. Tsika roa indray miaraka rehefa tsy hiaraka izy roa e! Na mbola ampiana tour iray ary. Ie, miala akia tsika. Inona ary no mbola ataon-dry eo? Aza miala kambony. Miala hono aho hozy zokinaiko. Manaikitra lty ny trondron'ny larapa a! Tsara kankana a! Tssy, nenà ty tena tsy ma. Zao zao tsika lasa aty indray vao niala. Miverina indray izany. Ndry koa tsy azoko mihitsy ny taraikiraiky amin'iny receveur iny. Tsisy taraiky amin'iny izany fa izy mihitsy no tsy azoko mihitsy ny tiany hatongavana. Fa angaha tsy namen-dry ilay frais e? Efa nomeko ilay frais fa tsy noraisiny ko inona ary ny ataoko? Eto aty izany hividianana goûter. Anah tiako hividianana goûter ahoana? Ny raha ny vola taty amiko anie no tsy noraisiny e! Hein, dia za manantena tosika fameno aty aminà intsony izany. Vatsy tsinjo manome toky. Ary andao haingana andeha fa mino zay fa sasa-miandry eo ry Vatsy fa laozin'ny manany ihany eo tsara. Ary nankaiza koa ary ity izy roa vaviny izao mbola tsy tonga ihany? Efa impiry aho izay nijery famantaranandro teto, efa dila antsasak'adiny mihitsy ny fotoana hahatongavany ka! Izao ny any tsy laitrako amin'ireny ankizy ireny, efa taraiky any amin'izay alehany any tsy mba miteny. Ndry, hiteny aiza moa izy ko za ko ity ohatry ny adalako izy ary tsy entiko. Za tsy mba manana hoe telephone akory mba hiantsoana. Ary ndeha mba hividy an'ireny tokoa aho aloha na le lazain'ny ankizy fa foza ireny ary ko. Reny eny, izy mihitsy ireto tamy ireto. Jereo ireto izy efa tonga eo andrefatrano eo vao mba mody manalakilaky dia eo. Ary toa ela be ry izy roa vavy a! Ka zay ara neny efa diso arrêt a! Efa mihoatra ny arrêt tokony hialanay zay vao nesorin'ilay receveur. Lainga natory am-potoana. Lainga kambo izany ry neny fa io vatsy io no loza miresadresaka tamin'ilay receveur dia izany nahataraiky anay tany. Dia io fameno koa kamo no loza niresaka tamin'ilay chauffeur. Za ra tsy niresaka taminazy fa ndry ara no nampiresahan'ilay receveur tao aoriana tao ko. Mangina aloha. Ka zay ny resaka fotsiny fa ndry. Ndao miditra aty an-trano. Tsy aty an-tokotany aty reto mitabataba ohatry ny inona. Ka neny mantango. Maninona tsara hoe receveur, chauffeur, ahoana tsara? Le receveur niresadresaka be tamin'io vatsy io tao aoriana tao dia tsy nameno frais. Dia efa ameno konko ka mbo niresahan'ilay chauffeur hoe tsy mandoa frais hono. Ka tany amin-dry ara le volako. Zay. Fa nareo roa reto ve mivoatra adala sa ahoana e? Dia recevera sy chauffeur ve mba mahataraikiraiky anareo? Manala baraka vatana mihitsy anie izany e! Ny iray izany mamonjy ny chauffeur, ny iray mamonjy ny recevera. Ndry tsy haiko. Fa reto ve zaza adala e? Vatsy ihany io. Ka izy kamo izay vao niditra tao anatin'ilay tomobile dia hoy ilay receveur hoe ianao ary dia izay dia ianao eto. Fa nga izay baikon'ny receveur natao fa tsy izay tian'ny olona no hipetrahana? Aa ko zavatra toerana anakiroa sisa angamba ndry ne dia ndreo tany amin'ny devant dia ndreo tao aoriana dia za nankany amin'ny devant dia io vatsy io nampiresaka tany le receveur tao. Dia raha mba hita ny vadin'ny chauffeur amin'izany moa ndry antonatonana any amin'ny devant izany dia ahoana? Nga izy mbola manambady? Hay dia efa mifampanontany hoe manambady sa tsy manambady? Izy ary mbola tanora kely ko. Tena mandreraka mihitsy ireto zaza ireto a! Sady tsisy peratra ny tanany. Jereo amin'izany, efa tazatazamin-dry hatramin'ny tanany hoe misy peratra sa Ko ny tsisy. tanany aza eo amin'le volant eo foana ko. Zaza mandreraka, manomboka masin'andro anio nareo roa a! Raha amin'ny dimy sasany ny fahatongavanareo isan'andro satria mirava amin'ny dimy, ataonareo izay hahatongavanareo amin'ny dimy sy fefany eto. Vao mihoatra an'izay, kara vasiako nareo. Ka raha misy embouteillage kosa ry neny? Mihazakazaka. Dia raha tara firavana indray? Tsisy an'izany. Lazao ny mpampianatra anareo tsy maintsy tonga any an-trano hoe amin'ny dimy sy fefany. Neny koa masiaka be. Ndana izany neny miresaka amin'ilay mpampianatra any raha izany ko. Fa olona ngeza be nareo ko tsy mahay miresaka aminy? Sady misy fotoana koa anie izay mbola manao menace e. Aza mba ampiresadresahana a! Sao dia mieritreritra aho hoe tsy dia nahita fianarana loatra dia hoe za tsy mahalala izay ambony tany amin'izay any am-pianarana. Rehefa amin'ny dimy maneno ny lakolosy dia amin'ny dimy. Humm. Tsy mitovy kosa ry neny ny taloha sy ny ankehitriny a! Nendry neny tany ambanivohitra tany angaha nisy an'izany? Sady izao koa anie ilay anisan'ilay fotoana lava be tsy nianarana dia mila mila manao rattrapage hozy ny mpampianatra e! Aa! Za tsy te hahalala an'izany mihitsy aho e! Rehefa hoe amin'ny dimy mirava dia amin'ny dimy. Ary lasa reto mandeha ary fa. Za zany tsy hianatra intsony. Na rehefa izany dia neny za mila maka anay any am-pianarana dia miandry anay mivoaka avy ao anatin'ny salle mihitsy dia mahita tsara ny ataonay. Ny fy zany koa fa tsy hahamenatra be aho raha any neny any, za tsy hianatra intsony. Mangina! Lasa mandeha! Ok izay vava! Tenenina ihany eo! Tsipin-diako ao fa. Izany no mahavoa an'itony vatsy an-dalana itony. Mandreraka mihitsy ndry. Ndry aho izao nahatonga an'izany dia lasa bedy fotsiny ny olona. Raha tsy nitonantonana tany amin'ny devant tany izao ndry fa raha niara-nipetraka teny aoriana tsika tsisy an'izao. Ka tao aoriana ary tsisy afa-tsy toerana anankiray fotsiny ko tsisy idiran'izany ilay izy fa ny drilana nampiresahan'ilay receveur iny mihitsy izao no nanahirana teo. Mbola nisy toerana ary toa fa ilay olona tao amin'ny devant ary nesorin'ilay chauffeur fa hoe hidiran-dry hono. Ny anareo koa angamba resaka efa tany ambadimbadika tany fa mody mangana eo imasoko eo fotsiny. Mangina eo ndry fa fialako ny tamaina eo ndry a! Zany ve ndry mba kristiana? Sh! Ka ndry mandrangidrangotr'olona eo fotsiny ny olona efa tsy te hanao an'izany. Za ara tsisy hoko mandrangotra ao an. Ka mangina vava. Za tsy hangina. Vatsy, vatsy. Ahoana? Io indray anie ndry ilay bus. Za akia tsy handeha amin'io an. Andao tsy handeha amin'io e. Aleo aza mandeha amin'io izany sady miaraka aminay anie tsika e. Hay, misaotra an'Andriamanitra fa ity misy bus tonga dia mandeha. Haingana. Aza mandeha amin'io ry neny a. Andao tsy handeha amin'io. Tonga dia mandeha ko aza mandeha amin'io. Dororo be io bus io. Aleo miandry bus hafa ka. Andao handeha fa maika. Mbola maika hiverina. Andraso ry se fa handeha izay telo mianaka. Ndany ry any aloha. Humm. Za aloha tsy ho any e. Re indray ny an'lah le sipa kely. Aiz miala any miala any. Fa ohatran'ny miaraka amin-dRabovony an. Oay le za efa na-quitter nefa un la un le aty am devant. Lehibe ny ankizy ry neny a! A! Lehibe hono ny ankizy e! Aa! Mbola kely ny ahy reo ka! Manao ahoana nareo mirahavavy? Ndry! Tsy azoko koa izany. Manany ihany ve reto sôfera reto sa? Haingana ry izy roa vavy fa aza mitaredretra any aoriana any a! Ndany neny ery alohaloha ery. Ah, malalaka be io aorianan'ny sôfera io neny a! Za miaraka amin'ireto zanako ireto ko. Ka efa place iray io sisa tsy azo atao dimidimy a! Seza volamena tsy azo asiana fa bedin'ny fanjakana ko! Oadray! Dia aiza izany nareo roa? Eto akaiky eto ohatran'ny malalaka ry mademoiselle. Alefaso aty ity indray a! Aleo za ry izy roa no andeha ho any aoriana fa any mba mangatsiatsiaka. Fa ho aiza neny e? Toerana efa azo io ka andeha ho aiza indray? Koza ianao hoe any aoriana mbola misy dia saika hifindra any aho fa any mba mahazo tsitsiodrivotra ko. Tsy mety amin'ny olona efa lehibebe aty neny amin'le mitotontona be le lalana eto Antananarivo fa potipotika daholo dia eto mitotontona be. Mety ho latsaka hatramin'ny avokavoko ao raha ohatra ka mipetraka eto akaikin'ity pneu ity ianao. Ity le famerim-bola neny a! Tonga dia omeko anao ity famerim-bola ity fa sao dia adinoko. Ndry! Fa nga nareo roa efa nanome frais? Hum! Tena ekipan'ny loharano ireto ny an-dry fa tafiditra tao anaty bus. Misy vatsy tsinjo. Misaotra an'Andriamanitra rankizy a! Na dia tsy nahazo tosika fameno tany tanàna ary tsika kay mbola mizara ny fitondram-panjakana ato anaty bus. Aiza ihany ary izy roa vavy teo no nahazo toerana? Hay kosa ireo aorian'ireo ka. Mipetraha tsara fa efa nahazo Neny a! Ary mba amereno koa le volako tao fa ny anahy tsy namerenana, izy ara tsy nandoa tonga dia namerena an'lah nefa ny anahy tsy namerena an'lah hatramin'izao. Nga dadabe tsy mba nahazo? Ka tsy tafiditra anaty lisitra ny anaran'lery e! Eh! Mampalahelo ianao izany. Mahereza fa raha tsy mahazo ianao amin'ity, amin'ny bus hafa ianao mety mahazo e! Eh! Tsara vintana ianao madama! Marina e! Nga ity e! Ohatrinona le famerim-bola nalefa lahy teo lty? 25 fotsiny lesy ny nataoko teo fa tsika le efa tapaky le polisy tariko. Aiza efa mety zany e! Fa tsisy vola tsony ety am-pelatanako a! Oay le dia tsy mety manao loharano tsony tsika zany fa to dia lohasaha amizay avy eo. Dia ahoana lty ny versement patron amizany? Ka efa atao tapi-maso ny an'lako. Eo izay ry se miala a! Eo aloha kely eo mantsy midina makao amin'ny fiangonana. Mitsangàna ry izy roa vavy a! Ndaoko. Dia amin'ny firy no mirava ny fiangonana ry madama? Asa izao fa 50 any no mivavaka ko asa na mbola haharitra adiny iray sasany na ho adiny iray. Ty mba ataovy rakitra aminy madama a! Odry, misaotra betsaka. Kanefa na zany aza, nga ty mahavonjy anareo fa nareo mitsy mila mandeha mivavaka? Dia ity koa mba ataovy rakitra ho anareo roa vavy e! Andrasanay nareo rehefa mirava a! Vao eto am-bavaka any ny mpanota e! Efa nalefany ihany hoe ny rakitra. Odry, mba hafa kely mihitsy. Niova be ny sôfera sy ny resevera hatramin'ny fihibohana. Hum! Tsy nandoa frais indray neny dia mahita tenenina eo. Aa! Ka efa fantapantatry zareo amin'ny endrika ange hoe tony le tokony omena tosika fameno e! Dia efa tonga dia tsy angalany frais intsony. Isaorana anie ny Avo. Ny ahy zao tsy nahasaotra an'Andriamanitra mihitsy raha tsy nisy an'iny famerim-bola tsy naloa iny. Odry! Ko vola tongatonga fotsiny ato am-pelatanako ko ny tsy hisaotra an'Andriamanitra ary kala? Tsy fantatry ny ahy izay dikan'ireny. Aa, za aloha tsy ta hieritreritra izay dikany fa efa nomeny ahy maimaimpoana dia raisiko maimaimpoana am-pitiavana. Tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy akia ry vatsy amin'ny tenin'Andriamanitra izay nomeny antsika androany iny fa tsika koa hoe indraindray tena variana mihitsy e. Varimbariana dia tsy miambina dia lasa mitady harapaky ny devoly. Fa inona no tian-dry tenenina amin'izany izao? Jereo an'ireny le tanana taxi be ireny ko. Tena mila mitandrina mihitsy fa mitady hanadaladala antsika sy ndry ireny receveur sy chauffeur ireny. Iza koa ki manaky adaladalaina ireny fa tsy sitranay tsy mandoa frais. Sady mety Andriamanitra mihitsy anie no maniraka an'ireny mamatsy antsika e. Ntsy. Ny devoly no manisy fakam-panahy eo anoloan-dry ko noho tsika le tsy miambina. Ko hoe Andriamanitra Andriamanitra. Za aloha ki tsy manameloka any eritreritro a! Za nga nanao inona anazy? Fa ndry miraikiraiky manaiky ampiresahany teo ko. Fa aiza ao amin'ny soratra masina moa no misy misy teny hoe aza manaiky ho ampiresahan'ny receveur? Toa misy ary ao hoe raha azonao atao dia ataovy izay hihavananao amin'ny olona rehetra. Ie, izany tokoa fa mila mitandrina. Tenin'Andriamanitra aza miteny hoe aiza mipetraka eo amin'ny fitoeram-paniratsira na eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota. Ny ndry kosa akia dia diso lasa lavitra loatra ny sain-dry a! Ka tsika nomen'Andriamanitra saina ahafahantsika mandinika tsara sy mieritreritra ny zavatra tokony hatao. Ho anareo efa mijoro tsara aoka hitandrina fandrao lavo hoy ny tenin'Andriamanitra. Za aloha dia tsy mba ho lavo izany mihitsy e! Ndry ny tsy haiko. Ohatran'ny nanontaniako daholo ny olona rehetra teto an-tanàna hoe nareo ve nahazo tosika fameno tany anaty taxi-be? Milaza tsisy nahazo. Nanontaniana ry Razeline tsy nahazo. Nanontaniana ihany koa ry maman'i Koto kely tsy nahazo. Dia tsy azoko mihitsy hoe fa maninona ny zahay telo mianaka irery no nameno ireny resevera chauffeur ireny? Humm. Ohatry ny hafahafa ka. Sao dia mba jono ataon'le zalahy reny amin'ireto zanako ary. Aleo mihitsy aloha antsoina izy roa vavy ka. Ô ry Vatsy sy Fameno a! Vatsy sy Fameno ô! Ahoana izay ry Neny? Avia aloha nareo aty. Ahoana ry Neny? Tsy manao raharaha akory. Efa vita. Hay e! Ary Vatsy aiza? Vatsy ô! Ahoana? Antsoin'i Neny. Ho avy e! Zaho ary izy roa vavy, lasa ny saiko eto mandinika. Za nge zao avy atsy amin-dry Razeline e! Dia vao nifanena amin'ny maman'i Koto kely koa aho. Nanontaniako ry zareo hoe, nareo ve hoa mba nahazo tosika fameno tao anaty bus? Dia hoe tsy misy an'izany hono fa ianao ve adala e! Dia gaga be aho. Fa nahoana hoa ny tsika telo mianaka rery no nameno le izy mirahalahy reny vola e! 5000 nge le nameny e! Ka zay ny sitrapon'Andriamanitra ko! Tsika no tian'Andrimanitra omena. Humm! Ohatry ny tsy azoko mihitsiny ka! Sao dia mba manadaladala anareo ry izy ry vavy reny roalahy reny a! Amen. Zany mihitsy ry Neny a! Mitady hanadala anay ireny indrindra io vatsy io. Ayayayayayay, maty aho ry Haja amam-boninahitro afa-baraka. Ay kay, vola saika hividianan'ilay zalahy reny anareo roa vavy ty 5000 omeny ahy. Aiza hitako ka Neny koa ary no vidiany amin'ireny. Mangina vavan-kiala ratsy ity. Tena olona tsy manjary. Avereno any le 5000. Fa nga tsy efa le nividanan'i Neny sosisy fefany sy fangarony tany koa le vola e? Ko za nieritreritra hoe tosika hafa amenoko, hay tosika hafa le izy. Tssss. Tena tsy mety mihitsy reny ka. Marina e. Ary nareo roa koa aza mandehandeha amin'iny bus iny intsony. Zay nge isika tsy handeha tamin'iny fa Neny ihany no teneno ndao handeha amin'iny e. Ko aiza moa ny ahalalako izay zava-mitranga rehetra. Rehefa ohatran'ireny hoa tantarao amin'ny ray aman-dreny ny zavatra mitranga rehetra. Raha ny tantarainareo roa ahy zao izany tsy nandeha tamin'iny tsika fa tamin'ilay iray tato aoriana, tamin'ilay ramose ohatran'ny ngezangeza iny tsika no nandeha. Humm. Neny efa notenenina hoe aza mandeha amin'iny, Neny ihany no mbola mi-insiste teo ko aiza no tsy ho reny ny niafarany. Ko aiza ny ahalalako an'izany e? Ka tsy voatery ho fantatry Neny daholo koa anie izany e. Humm. Mieritrereta rankizy a! Marina e! Neny koa raha tokony nieritreritra tsy nandray an'iny 5000 iny fa tonga dia maikamaika mandray an'iny fotsiny ko. Ka zao nge fotoana fizarazarana tosika fameno e! Aiza ary ny ahalalako an'izany fa rehefa misy manome dia raisina aloha ko. Dia any anaty taxi be koa ve ry Neny a? Ko aiza moa ny ahafantarako an'izany? Neny mihitsy no tsy mieritreritra. Nareo koa mba mieritrereta koa amin'ny sisa e! Ssss. Mba mitandremo nareo roa vavy fa ny olona amizao anie ka tsy misy tandroka e! Mody ampiresaresahana eo ianao dia asa fotsiny nga ze tohiny hum! Ny sôfera sasantsasany ange ka toy ny voro-manidina e! Hum! Rainareo moa efa tsy eo tsony fa ohatry ny nahavitany hira mihitsy zany taloha hirahirainy eo! Mboa mitandrema! Haingana ry Vatsy fa inona ary ity mandeha mora kely ity? Tara io ange e! Ka reraka be amin'ilay mandeha tongotra ko. Ka indraindray koa anie mba mandeha tongotra e! Zavatra rehetra misy antony avokoa fa mba tian'Andriamanitra koa ndry handeha tongotra androany. Raha zo zao mba mandalo eo ilay mpitondra antsika ireny a! Dia haninona handeha aminazy indray? Mba afaka midia tongotra ko. Ndry koa zany te ho afaka amin'ny zavatra vetivety fotsiny nefa lasa voafatotra amin'ireny receveur sy chauffeur ireny nge ndry e! Sady vao vina ve ky neny niteny tamintsika dia io indray ndry fa niverina sahady. Ka tsy izany akia no jerena fa le mba afaka amin'ny havizanana. Sady tsika anie tsy maninona tsy maninona akory e. Za akia tsy handeha amin'zareo intsony a! Aleoko mandeha tongotra. Za ndray aloha raha mijanona izy dia handeha ako. Hahita ohatr'izany aiza indray. Maina be indray lesy izany kandrantsika androany izany le. Hita lesiko. Tena mahakavoka mihitsy lesy androany ko. Fa izao lesy e. Ah. Raha ohatra ka mahita an'le olona manao kidona le sipa anakiroa ireny indray izao ialahy tonga dia hoentin'lah fotsiny amin'izao hoe angalako frais amin'izay aloha ireny androany ko. Efa miresaka an'izany ihany lah. Ohatry ny tena potika be amin'le ray teto amin'ny devant tamin'iny iny kely ity e. Sy elah koa lesy bandy adaladala tsy aiza koa lesy dia tonga dia sipa mandalo ohatran'ireny dia tonga dia apotika? Za ndray lesy ataoko fanalana andro fotsiny ah. Sipa kristianina be ohatran'ireny le mety tsara mihitsy atao vady. Reny nely ity tsy atahorana ny hitsakitsaka sy ny tariny e. Fa elah mantsy heverin'lah afaka hirevirevy intsony rehefa miaraka amin'ireny. Tonga dia hoentin'ireny am-bavaka ialahy dia foana avy hatrany ny revin'lah rehetrarehetra. Jayss rehefa miaraka amin'ireny lah dia mody mivavaka dia mirevy indray lah aty ambadikako. Sy elah indray dia tsy hamela an'ireny. Tonga dia ataon-dRafotsy tsy mivoaka ny trano intsony lah. Za aloha lesy ny anazy. Aleo tsy mijanona amin'izay sipa anankiray izany e. Ataoko fanalana andro fotsiny ny ahy. Fa izao e. Raha ohatra ka tena potika amin'iny lah an. Mahita hevitra aho ity a. Teneno aloha fa sao dia mba mety ihany. Maninona raha ohatra ka mody mankany am-piangonana antsika lahy amin'ny lahady e? Hum? Aa. Dia ataontsika izay ahitana anazy dia tsy tonga dia mikaoty anazy avy hatrany aloha no ataontsika fa atao izay mody ahitana anazy ohatran'ireny tena kristianina ireny tsika e. Mety kosa izany hevitra lahy izany ko, sady ilay fiangonana ireny efa hitantsika. Ndao ary e. Raikitra izany, ka raha feno 50 elo ity ilay olona tsika lahy tsy manana ticket. Tsy sahy mamoaka antsika zany lesy ny ao am-piangonana a! Olona roa moa haninona an'ze any eo? Ndao lesy fa tsy hoentina am-bavaka. Mety zany, sady efa ela zay tsy niditra am-piangonana ko, hanalanala an'ze fahotana efa zokinjokiny aloha. Elah ve lesy tsy efa mpanota matevin-koditra? Dia mba ahena kely aloha ny hoditrako. Tsy laitra amin'ny bala amin'ny fananarana intsony ah. Humm. Tsika lahy mitovy ihany elah mba miteniteny eo. Ny anah efa nasiako zel foana ny fahotako dia madioko. Elah ko lesy miteniteny foana. Tsy azo aniniana ohatr'izany nely ity ny fivavahana e. Ary tady ho lasa rapasy ny dala a. Tonga dia raikitra izany ny pro antsika lahy amin'ny lady a. Draiss to dia manao akanjo tsaratsara lah miala an-tanàna. Dia mbola manao an'itony visière itony ihany ve ity ao am-piangonana? Ahoana moa ialahy no tsy hanao? Voasazin'ny président amin'iny ialahy raha vao hitany tsy manao an'ireny. Iza moa no tsy mahalala antsika lahy hoe sôfera sy resevera? Tonga dia asiako antsoantso mihitsy ao am-piangonana raha ohatra ka ao anatin'ilay mangina be iny. Aza mitapitapy eo lah fa hanala baraka eo. Zay zany fa mba diodovina tsara fotsiny le izy e. Le inona lty? Le vizerako. Ok ary e. Amin'ny lahady izany a. Ok e. Ahoana marina ny programantsika ilay andeha hivavaka rahampitso ry Neny? Izay tokoa. Ny alo izao raha ny ticket nalaiko tany am-piangonana dia za ohatry ny amin'ny valo sasany ny hiditra fa tsy tratrako ilay amin'ny enina sasany ko reraka be aho ilay mifoha maraina. Aleo izay roa andeha ilay amin'ny enina ry Neny a! Mety izany e! Dia efa mba vidiako ato ny laokantsika telo mianaka atoandro dia tonga avy any indray nareo manokona azy. Tena mety mihitsy izay e! Entina am-bavaka mihitsy ry Neny mba hiverina amin'ny laoniny amin'izay ny fiainam-piangonana fa amin'izay tsika mba miaraka rehefa mandeha mivavaka. Henjana koa anie ry Neny le voafetra ihany ny olona tafiditra ao anatin'ny fiangonana e! Ahoana ity? Aiza ny hipetraka? Ohatran'ny tsy mahazo miara-mipetraka kay tsika lahy a! Inona ny rarahina an'izany lesy e? Amboary tsara aloha ny anona an'ilay iny fa tsy. Jereo amboary tsara ny vozon'akanjon'ilay iny fa mamenatra be. Oadray, nareo koa aty vao miteny. Zay e. Fa ahoana ity e? Ary izy ry vavy ity ohatran'ny tsy tazantsika eo a! Moramora ihany aloha lahy fa mivavaka anie ny olona e. Jaso e. Hay izaho tokoa olo ty. Io zao ramamany io aloha io fa jerijereo fa mety eo akaikiny eo ihany. Le misy gasy bosy koa dia mety tsy hitantsika. Aiza koa. Tsy ao mihitsy ry ty a. Ndao aloha hankany ambony e. Ndao marina hoe jerena any lesy. Ary sao dia izy ara no namaky teny androany ao ambadiky pasitera ao ry ty a. Ah hoy tsikilovy. Tazamo lava etsy amin'ny tohatr'ilany etsy dia za avy etsy amin'ny tohatr'ilany etsy ary e. Aiza e? Tsy esy ry ty e. Moramora ialahy. Le ty le zatra tsy mivavaka dia aty am-piangonana avy no ohatran'ny heverin'ny fa any anaty taxi be ty. Za efa zatra an'le miresaka ary aloha sy aty aorianako. Ary any amin'ny lany ve tsisy e? Tsisy fa tsy haiko izay ao anatin'io trano kely le mpitendry io e. Mety mpitendry angambany izy mivavy ireny raha fahafantarako azy raha izany a. Aza mandidy intsony rangahy aloha fa efa lagy be ry dekona anankiray ry izany e. Tsia, ka inona lesy ny irarahian'lah an'izany a? Fa izao, mety any an-trano fisainana ireny a. Aleo ary aloha alehako any amin'ny trano fisainana dia elah mankanesa ao amin'ilay tranon'ilay mpitendry eo e. Aleo ary aloha izay ny atao farany fa rehefa tsy mety izay dia miandry mirava a. Za aloha tsy hiandry azy hirava eo raha izaho manokana fa rehefa tsy hitako eo dia aleoko mody e! Iza lesy ny hijanona hiaritra ny sermon ingahy pasy eo? Sady ty mbola ho ela, rahoviana vao rainay izay any an-danitra? Nefa, nefa tsy maintsy miandry lesy fa efa zay ny programme. Le ty koa lesy ohatrany dia tena azon'odin'izy iriko. Shh. Nahafinaritra iny toritenin'i Pasitera androany iny. Azoko tsara mihitsy ilay nolazainy. Efa hiverina hono Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Dia mba ahoana ary ny amiko izany? Mba ho raisiny ho any aminy aho ve sa ahoana tsara moa ilay nolazainy teo? Mila mino hozy izy izay te ho any. Ary diso mihitsy izany ilay fieritreretako hatramin'izay hoe rehefa tonga eo amin'ny fitsarana izay vao hita eo na maka ary na maka tsia. Ety an-tany kay hono izany dia efa omanina ny amin'izany mandrakizay izany. Dia mba hiomana amin'io aho ka. Iny ramama ity. Hay, aleo rangahy ito aloha ny anontaniana, efa tsy hita ihany izy roa vaviko. Kaiza, ahoana ramamany a? Salama ianao ranabavy. Audrey, manahoana nareo? Hay ve nareo mirahalahy reto e? Tsy nareo moa le Recevera sy sôfera nitondra anay telo mianaka indray andro. Ie, matahotra an'Andriamanitra be mihitsy izay dia izay no nanampianay anareo tamin'iny e. Amen e, zay indrindra. Le nanome 5000? Humm, fa tao aorianan'iny izay tena maina be ny tsenako. Ohatry, hay ve nareo lamba mivavaka ihany e! Ary sambany aho nahita anareo tato am-piangonana a! Zay ary no tena mivavaka ko, lery io ary ange mpiomana mpitandrina e! Hay ve! Efa pasitera latsaka kely fotsiny. Fa zany hoe tamin'iny lery zany mba mitondra taxi be fa mianatra any faculté any izy io e! Ee. Hay! Mahafinaritra kosa izany ka! Mihereza rankizy mivavaka! Zay ihany izao sisa no tena antenaina eto amin'ny fiainana ity sady ianareo lahy ilay toritenin'i Pasitera teo, efa ho avy hono Jesosy Kristy. Zany a! Ka raha tsy mbola manambady akory zay ny tonga izy tsy ho maty antoka be? Mila tenenina izy aloha hoe calme aloha mijanona ihany fa aza dia mandeha mafy. Tch! Nareo koa manao an'izany. Ary hono hoa ramamany a! Eh! Izato filazanareo azy koa dia hoe ramamany. Ataovy hoe nenitoa re fa tsy. Hay, ohatran'ny manahirana be mantsy ny manao an'le raha nenitoa ko. Aza asiana raha e! Nenitoa fotsiny dia efa izay. Hay, fa hono hoa neny a! Ramatoa a! Eny e! Hoe ahoana? Izy ry vavy angaha tsy nandeha hivavaka androany? Nivavaka izy ka! Fa ry zareo efa tamin'ny enina sasany niditra fa za no niditra tamin'ny valo sasany. Fa maninona koa nareo no mifandimbindimby ohatr'izany e? Ka tsy hita moa fa hoe 50 ihany ny miara-mivavaka dia zay koa no hitanay fa mety e! Dia mba efa mikarakara any an-trano izy. Hay! Vao mafy elah raha izany ity. Ohatr'izay lesy efa nahavita tour telo. Amin'ny heriny lesy miditra amin'ny enina sasany indray e. Tena mbola amin'ny enina sasany izy miditra amin'ny heriny e. Ah, asa aloha izao izay ho programa ndraiky mbola misy herinandro hieritreretana azy. Maninona raha fixena e? Amin'ny enina sasany lesy io fa tsy tsy mety tsy miovaova zany satria izy ry vavy mety tsy mahataty an'le amin'ny valo ah. Maty be ny ity raha mbola maty programme ohatry ny tamin'ity ihany e. Ny hadalana ny an'i lako. Ze vehivavy ve lesy no andehanana maka aty? Toko ty tsika lahy miaraka ihany. Ka ny fitiavako an'lah no niarahako tamin'lah naka aty e. Tssy. Veloma neny fa nda hamela tomobile ahy loha. Mandra-pihaona rankizy a! Mirary soa dia mampimangy any amin'izy mirahavavy any e! Ie, misaotra betsaka. Tahin'ny Tompo e! Zakantsika lahy ihany lesy izy mirahavaviko. Nisy vidiny ihany le niaritra toriteny tary am-piangonana tary. Zareo amin'io tsy mahafantatra mihitsy hoe tsika lahy ange ka tsy kristianina izany e! Manao izay fika fotsiny tsika mba hahazahoana azy. Fa dia ahoana moa izany le pro-tsika amin'ny lahady e? Tsy hakany am-piangonana izany intsony kosa tsika a! Hay ve dia ahoana marina lesy le. Tsy maintsy resahana izy ry vavy dia ampiesonina lesy fa tsy mody lazaina hoe hakany any ambanivohitra tsika ny andeha hivavaka. Dia any tsika no miaraka mirevirevy e! Fa aiza lesy ny tsy ho azontsika ko na nahazaka anazy rovavy ara ve lesy vitantsika dia maika fa ny hitondra azy ho any amin'ilay toerana mahazatra antsika iny e! Eh, milamina izany e! Hampafiry ny omby nandrasana lesy io a! Sady zareo toa dia mifikitra be an! Zay ange lesy no mahatsara an'itony kristianina itony e! Ny azy ataony fa hoe rehefa zao dia zay tokoa. Ka zay nge isika teneniko amin'ilay e! Sady tsika lahy koa aloha tena fetsy e! Ohatran'ireny tena mpivavaka be tena ohatran'ny hoe paozin'lah rehefa le tonga ao amin'le ao am-piangonana, ohatran'ireny tena masina miaikalaka, marina e! Nefa lesy ialahy tena devoly latsaka f'efa mihitsy, tsika lahy moa fa tsy elah irery e! Asiana an'le mody mivavaka mangina nefa tsy. De le asiana an'le mody mandinika baiboly de eo amin'izany le ry tonga de ohatran'ireny hoe tena mifantoka be. Ary ahoana le baibolin'ny lavadika tamin'iny nefa hoe mandinika? Iny koa saika saika fa tsy hitan'ny zareo fa ny tena mampiomehy ke de le tsika le mody mifampizara amin'izy ry vavy le rehefa eny an-dalana e. Tadidin'lah le tantara zaka io sy tany iny? Ohatran'ireny le le fomba namoahantsika lah fa mahagaga koa aloha izy e! Fa sy ihany lesy fa mafetsy ihany tsika lah fa raha zany tsy nazakan'izy mirahavavy a! Aleo aloha zany ho ato an-tanàna kely fa dia efa zay zany ny programme amin'ny lahady e! Andao aloha hi-pince kely rangaha a! Aleo marina asiana arrosage kely ity zavatsy ity raha izany ko! Sur! Raha fantatry Neny ki moa izao fiarahantsika sy ndry amin'ny Ratax sy Rapa izao dia ahoana? Dia maninona moa ki ko ry zareo anie olona kristianina be e! Zay tokoa aloha e! Sady zareo tena mivavaka be, hita mihitsy hoe tena resy lahatra be mihitsy ry zareo. Sady mahafinaritra be amin'zareo aho, mazoto mivavaka be mihitsy zareo. Tsy nampoiziko mihitsy hoe akia hoe tena olona resy lahatra be ry zareo, heveriko fa le receveur manadaladala fotsiny ireny. Za koa kia! Fa na izany aza akia mila mitandrina ihany tsika. E! Marina mihitsy akia izany fa ny fahamasinana sy ny fahadiovana sarobidy be eo anatrehan'Andriamanitra. Izay mantsy ko! Miorina tsara dia aiza miova e! Mila mivavaka mandrakariva isika sy ndry. Oadray! Ary kay ve dia efa entin'izy roa vavy ato an-trano ato mihitsy izy roa lahy ireto e? Dia jereo ange ireto ataony e! Ampio aho re Andriamanitra hiteny an'ireto ankizy ireto ny marina. Hay ve nareo rankizy ato daholo a! Ato izay ry Neny a! Ka Neny hono niteny tamin'izy roa vavy hoe ho enti mankaty izy roalahy dia sady tsy tsara koa ilay hoe milalao eny an-dalana eny dia nankaty izahay e! Marina aloha izany e! Nanafatra azy roa vavy mihitsy aho fa araka ny lazainy tamiko mantsy dia hoe mifankatia nga hoe nareo? Ie. Hay! Ka inona moa izany no teninay ray aman-dreny e? Ny ahy moa izany ngamba efa fantatrareo roalahy ihany fa efa tsy eo intsony ny rain'izy roavavy fa dia izaho ihany izao no sady rainy no reniny eto. Ka dia izay indrindra mihitsy no ilazako aminareo hoe tsy manana afa-tsy izy roavavy ireo aho an! Ka aoka nareo mba hitondra tena tsara. Aza matahotra ianao fa hainay tsara mihitsy raha izay mitondra tena tsara e! Izay indrindra mantsy, ok tsy ok tsy mba tsy hisy ny hoe bevoka alohan'ny fotoana, tandremo! Fadin-drazanay mihitsy izany, reo havanay retraretra reo tsy mbola nisy an'izany, vita famofoana, vita fampakarana, mariazy misarim-boaly ara-dalàna. Jayss, aza taitra ianao fa efa zatra adiny ity e! Ary ianao ry ingahy rainikely ity toa tsy miteny a! Hum. Aa, ie, aza matahotra Neny e, fa dia sady vita mariazy no vita fifamofoana no vita vodiondry e! Izay indrindra mantsy, dia tokony efa mba resahanareo ry lahy koa anie ny ray aman-dreninareo momba an'izany rehetra rehetra izany e! Ny ela mantsy maharay roraka izy. Ie, ny ahy aloha efa voaresako dadanay sy neninay e, dia ho avy hono izy rehefa vita ny fihobohana, fa le tsy zakan'ny zareo zany le hoe voafetra ny isa nefa zay maro fianakaviana be dia rehefa vita ny fihobohana zany dia tonga aty zay manatitra ny vodiondry sy manatitra ny fisehoany e. Hay, eny e, tsy maninona izany fa tsika koa moa tsy afa-manoatra amin'ny zava-misy. Fa zao neny a, misy voka-dehibe anay zay any ambanivohitra amin'ny lahady, de misy andraikitra be zay hoa zay ataonay any, zay mantsy ny président zanak'Ampielezana ahako. Hay Dia sahirana be mihitsy ny amin'le le miasa tsy ampy olona zany amin'le mbola fihibohana e. Dia sainga mba hiangavy raha mety ry neny hoe izy ry vavy zany mba hiaraka aminay hiaraka aminà moa fa le ry tsy handeha. Shh! Tsy miteny aho. Aa! Hiaraka aminà zany fa ingahy rainy tsy handeha fa za irery ny handeha ho any dia dia. Eny e, tsy maninona izany fa asan'Andriamanitra izany fa dia izy roa vavy nareo telodahy izany no mandeha e! Ie. Angaha se hitondra tomobile? Hitondra tomobile ka. Hay, dia eny e, tsy maninona izany fa dia tsofin-drano nareo handeha dia tongava soa dia miverena haingana fa aza mijanona ela any a! Izay tokoa anie e, fadio ny mijanonjanona any an-tranon'olona a! Nareo efa hitondra tomobile ihany dia tsy maintsy mody eto an-trano izany rehefa hariva ny andro dia aza mijanona hariva loatra e! Saro-pady nareo rankizy vavy. Eny ry Neny aza matahotra e! Es, tsisy mampanahy izany satria le raika lahy ihany no mandeha fa ny ndray mijanona. Ol ty e, fa ahoana lty zay no tsy ataonla anaty kajy a? Aza miteny aloha elah a! Tetika sy fika daholo izany rehetra rehetra izany. Hay, za mandeha a! Mandeha tsika lako, ka tsika misy an'izany any ambanivohitra izany e! Reto kosa izy ry vavy fa tamy. Manao metimety mihitsy izy izany a! Fa nga tsy handeha tôbila indray tsika? Andeha ka! Toa mbola tsy tonga ihany hatramin'izao? Ka tsy afaka indray hoy ny dadatoanay ilay saika hitondra antsika dia niangavy be an-dRapaha efa nanahirana mihitsy ny niangavy an'i Lery fa hoe tsy afaka Lery androany. Dia asa milaza ny ho avy Lery hanatra antsika any fotsiny dia hiverina avy eo. Soa ihany izany fa nandeha izy. Ka mahabe fakam-panahy be sady manahirana ny mason'ny olona ange ilay hoe tsika anankiefatra miaraka nefa tsy afa-manoatra e! Tsy maninona izany fa mitandrina fotsiny tsika e! Sady tsika koa nge hamonjy voka-dehibe e! Ie, vokatra mihitsy ny ahy ka! Dia ndry sy Rapa zany eo aloha dia zay sy Tex ato aoriana amin'ilay tomobile. Ka tsy maintsy hoe zaiko. Za ne vadin'ny chauffeur e! Dia ndry vadin-dry chauffeur. Ary maninona ianao raha mba mianatra mitondra tomobile koa dia mba tsika indray eo amin'ny devant amin'ny manaraka? Ataontsika izany e! Haintsika io fa aza matahotra. Oay azafady fa tena taraiky be aho fa ao tonga dia midira e! Ato amin'ny devant ny chérie-ko. Tsy manala izy izany e! Ndao ary e! Tena maty ity tomobily ity. Marina ity raha ho tonga any tsony. Cause ve lesy? Tena tsy mety velona ity e. Ka tsy aleo ve lesy atosika kely etsy amin'ny tsy sisitsisiny etsy anany etsy fa sao dia hanahirana? Na velomy mandra-pahatonga eo raha ohatra tsy mety velona fa ohatra ny ampovoan'ny arabe loatra lesy e. Na ataovy ery akaikaikin'ry hazo ery ery. Fa nareo aloha ve mazoto hanosika e? Alefo velombelomy ihany lesy fa mety mbola afaka mandeha kely io a! Azo ary velombeloma fa tonga etsy akaiky kely etsy ity mantsy, ery amin'ry malomaloka ery. Dia ahoana izany ilay any am-piangonana? Ka aleo aloha dia jerena eo e! Dia efa antsoy lesy aloha pasitera hoe taraiky aloha izany tsika ko. Ndao aloha jerena lesy azo atao a! Henjana koa lesy ty tena misy devoly mihitsy. Tena tsy. Ny olona efa vonona hivavaka dia sakatsakanana fotsiny. Ny ahy lesy zao za ny président zanaka am-pielezana no tena manahirana ny tiako. Ary toa tsisy tôbila mandeha mihitsy e! Fa nga ho'a nareo irery ny zanaka am-pielezana aty e? Ka zareo efa tamin'ny fakomaly daholo no nandeha. Ny sasany ary efa ray volana zay no tonga tany ko. Mba hafa koa izany zanaka am-pielezana aminareo izany a! Mazoto be mihitsy e! Zay nge tsy fidiny fa raha tsy izany efa lasa tamin'ny fakomaly koa e! Tena tsy tafa intsony ity tômôbily ity ry reto a! Aleo aloha miandry mécanicien eto tsika. Dia ahoana izany raha toa ka sendra hariva aty tsika? Aa mety tsy hariva izany tsika ka! Aleo aloha fa amboarina mbola vao amin'ny 9 anie izao e! Fa mbola lavitra be nga le fiangonana tsy tonga tongotra. Mbola angamba ny any amin'ny 50 kilomètre kely a! Mbola dezaka izany. Sady misy mi lalana ratsy be any no manahirana be, vatovato be, fiakarana be, tsy tonga nareo mirahavavy any e. Sady ohatran'ny hoe misy dahalo izy lahy tamin'iny. Misy fa rehefa tôbila dia mitsoaka daholo zareo. Fa raha vao mandeha tongotra tonga dia voatafika. Maty amin'izany tsika fa aleo mijanona eto ihany ka. Aleo aloha mijerena kely izy e. Ao mody jerena ilay tôbila fa miala sirika fa le tiako lesy. Ao lesy mba voay kely lesy le capot e. Zay. Jereo le ty ohatran'ny tsy mety velona mihitsy an. Mody kitikity daholo ireo fil ireo. Tonga dia tsy ho hay aloha le anona le mamelana azy fa ho hainina be eo tsika. Tsy ho hay le batterie any lesy e. Tsy ho hay, ao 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 ao. Tena tsy mety ity ry izy roa vavy e. Andao aloha hipetrapetraka eny ambody sapin fa vizaka be. Andao aloha hivavaka dia ravana ny asan'ny devoly e. Marina mihitsy izany, hametrao tanana mihitsy le tôbila e. Ialahy zao ny devoly nanao an'io teo. Shhh. Kopy elah. Firy ary moa le numéro? K'ty nge efa nampidirin'izy roa vavy ato hoe Vatsy. Iny izao atsoko ao. Ty hozy izy ny kitihana. Io tsisy n'inon'inona. Tsy mamaly, tsy miteny, tsy maninona ity. Hum! Ary andraso indray hoe aloha le any Fameno. Aiza moa izy teo? Io eo. Ity indray aloha hoe. Kijereko mitovy ihany. Maninona hono e? Ivelan'ny faritra ifandraisana hono. Mbola lavidavitra izany zareo raha azoko tsara. Nefa ny andro ity efa amin'ny telo sasany. Tokony efa an-dalana mihitsy izy raha izany ka. Na nahoana ary ireny ankizy ireny. Sh! Za koa moa ity dia miasa saina amin'izany etiko. Raha Tex ange efa milaza hoe hitondra tomobile e. Mety tsisy mampanahy ny fiverenan-dreny fa tonga eo foana ireny e. Olona nanao ny asan'Andriamanitra ve tsy ho arovany? Nahoana akia tsika ity fa ohatran'ny tsy hita be ny any anie ilay izy e! Ohatran'ny tsy mety velona mihitsy ilay fiara. Humm, izao aloha ny zavatra misy ko, mivavaka isika. Dia dinihina ato kay tsika ny hiafarana e! Izy koa amin'izao mety efa tena mitaintaina be hoe aiza ihany tsika izao mbola tsy mieritreritra izay hiverina. Ambarantsika azy fotsiny ny zavatra marina rehetra ko. Soa ihany anefa fa niera taminay ry zareo e, fa tsy hoe tsika tsika sy ndry ihany no nanapa-kevitra samirery ny ho aty. Ah mety ozy le tompon-trano atsy fa afaka matory any hono tsika androany fa zareo koa mbola hivoaka kely e. Inona? Matory? Ka tsy aleo ve matory any aloha toy izay mijanona eto amin'ity tomobilina ity? Sao dia misy manafika eto ko nga tsika afaka manoatra e? Tsy nifanarahana kosa izany ny ala-tany. Ka iza moa no nahafantatra hoe ho en panne ity tômôbily ity tonga aty ko? Sady rahampitso koa hono le mécanicien vao ho avy ko. Aa, aleo izay roa vavy hijanona ato anaty tômôbila dia nareo roa lahy no any amin'izany trano izany ka. Henjana be nge ity ry Vatsy e! Aa, za tsy hijanona irery ato anaty tôbila izany ko. Dia hanaraka an'ireo hatory ahy izany ry? Shhh! Tahaka izay ihany tsy nandeha. Tena lala ry izy roa vavy ty nataonareo ka. Marina mafy e! Mba fantatrareo moa ny mety ho vokatr'izao zavatra mitranga izao? Tena mifona ry Neny a! Izay koa anie tsy nanam-po ho tratran'ireny e! Mifona izay ry Neny a! Izay koa ary anie mba voafitaka e! Izao mihitsy ny ahy ilay efa nampoiziko ka! Dia tsy azoko koa hoe tratry ny fandraikirekena ve tsika telo mianaka sa ahoana fa efa hita ihany ange ny taotran'izy roalahy ireny tany am-boalohany e! Fa nahita azy ilay ohatran'ny mba mivavaka mivavaka teo dia ohatran'ny hoe resy lahatra izany ary za rankizy mino mihitsy fa tetika efa nataony io a! Lazainareo fa tsisy mécanicien tonga akory tany? Tsisy akory. Hitanareo amin'izany? Izy ihany no manamboatramboatra an'ilay tomobile ao fa ataony fotsiny izay hijanonanareo any. Ah! Loza izany marina mafy. Tena nanenenanay ry Neny a! Tsy nihavana izay. Tafalatsaka. Mbola ho voavela heloka ve izay? Za koa ary tsy nanam-po. Fo izay ry Neny a! Noheveriko fa mba tena olona ilay izy roalahy ireny. Hay sarin'olona fotsiny. Olona izy ry nefa mody ambodia mitafy hodin-janak'ondry fotsiny a! Ah! Dia izay ilay voalazan'ny Baiboly e! Tena misy tokoa kay ny ambodia mitafy hodi-janak'ondry ko! Ary na dia misy aza anefa izany ange diso ihany koa tsika telo mianaka e! Efa nampitandremin'Andriamanitra hoe miambena fa tsy maintsy ho avy izany zavatra izany. Mila mailo nefa tsika dia ohatry ny tsy mba manadihady, tsy mba manontany fa dia. Manaiky izay efa nirekireken'ny olona fotsiny. Raha tak sara lazainy fa hoe efa niovana mpitandrina ko. Tssy. Tena tsy. Oh, tena mila mandohalika eo am-pototry ny hazo fijalian'i Jesosy reto a. Mila mifona e. Dia mila mangataka aminy koa mba handraisany an-tanana ny hoavinareo fa tena potika anie ny hoavinareo ry izy roa vavy e. Dia ry zareo koa anie ry Neny efa tsy eto Antananarivo intsony fa efa lasa any amin'ny province, mitondra taxi-brousse indray. Zay ary aho aly efa nampoiziko ary zay no tena porofo fa maha olon-dratsy azy, vita ny nataony dia lasa izy nandeha. Antsoina ny numéro an-dry zareo fa tsisy mandeha intsony. Humm. Mitandrema hoa, mitandrema. Anaro ny tovovavy namanareo retraretra fa betsaka amin'ny tovolahy zao no mody milaza azy ho mpivavaka fa te hahazo anao fotsiny izy. Narahanao teo ary ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Miambena. Reto avy ireo nanome aina ny tantara. Miaramilan'ny Famarinana Edouard Miarinjatovo, Andrianina Rakotoarivelo, Diana, Nira Kristy Dina Nicole Raharisoa ary ny sakaizan'i Kristy Zoniaina Rakotoarivelo.